Omalmo dia efa nisy ny fanambarana iraisana nataon'ny vondron'ny kandida raika ambifolo manoloana ny tranga izay niseho tetsy andavamambahiny. Nambaran'izy ireo fa nisy ny fahasimban'ny fiaran'ireo kandida ary nisy ihany koa ny faratran'ny olona mpiaradia amin'izy ireo ary nametraka fitarainana eo anivon'ny gendarmerie izy ireo. Manohitra ny fanampotena fiara sy fanadrana olona ny vondron'ny kandida raika ambin'ny folo araka fanambarana ny raisana nataon'izy ireo omaly teny Antaninarenina. Nambaran'ny kandida MMM Ajo Andrianarivelo fa nametraka fitoriana eo anivon'ny gendarmerie-pirenena izy ireo. Amin'ny masako anao politika tsy atao volana mihitsy fa kosa ny zavatra fisehoanao any izay fanapotehana fananan'ireo kandida raika ambin'ny folo fiarakodia sy zavatra maro samihafa sy fangatrana ny mpiaradia aminay dia toerina tanteraka ary tsy ekenay ny fanomezana ny toetsaina ohatran'izay ka eto izay a dia mampilaza aminareo fa nametraka fitarainana any amin'ny gendarmerie mba afahan'ny zareo manokana fanadiadiana satria misy fahasimbana fananan'olona ary eo koa ny fanatrana olona izay misy ho anohany misy manandeny zay a fanokana kety a faratsy aingana ny tompona raiky. Nanao antsoavy tamin'ny mpitandro filaminana ihany koa ny vondron'ny kandida eo tompona raiky fitandrona ny filaminana adidinareo a miaro a mivoaka sy ny fananany na inona na inona loko politikana na fiaviana na misy azy tsy natsapany zany zay nohany a raha nitrizerinao zay satria tsapanay a fahavela ny olona sasany a isotasota amin'ny mpiretandrazana amiy ka eto de ny antsoavinay aminareo tokony araikitra raha tsy vitanareo a miaroa sy ny fananany a zay a misy mahafantatra fa maro ao anatin'ireo mpitandro filaminan'ireo a no mbola vonina ny andraindraikitra ary aromarina n'izany hoe vahoaka sy ny fananany zany ka mingavy anareo zay a manomboka rapitso a andray ny andraikitrareo fa tsy mihetrika ny mpitandro filaminana ny zavatra fiseho amin'izao fotoana izao tokony samy malalaka amin'ny fanehokevitra ary tsy tokony hitanila ianareo satria ny fitanilanareo a ny miteraka korotana eto firenena ohatrany efa fitanilany io gouvernementa tsy ara-dalàna io. Nanamafy ny kandida Ajo Andrianarivelo fa mampiseho ny tranga omaly teny Andavamamba fa anaty krizy ny firenena ary tsy feno ny fepetra irosoana amin'ny fifidianana filoham-pirenena.